Tia antsika ny Tompo. Izaho sy ianao tsy nisy nanery. Tsy mba ilay tsara fa ratsy safidy. Nefa dia indro fa Jesosy irery no hany nigioka ilay ora nangidy. Tamaniry raha nilomano tao anatin'ny fotak'ireo fahotana, kanefa ny masony manganohano raha tsy hitantsika izay lalan-kombana. Lasa ny ora, nandalo ny fotoana, nizotra irery ka ratsy fiafara. Indro izy izao efa mankeo anoloana, efa nanoro ny lalana tsara. Ny vola sy harena tsy mahavita, raha io no heverina ho tsara mialoha. Ilay fahasoavany odian-tsy hita, tsy lavitra anefa fa akaiky ny fo. Raha ny eto an-tany ho azo avokoa ny rendrarendra, ny ditra hatramin'izao. Tonga ho olona ilay zoky Tsitoha nalatsa ny rany ho hanavotana anao. Koa indro madio ny loto rehetra, nivitrana koa ilay fihavanana rava. Niantso antsika izy mba hitoetra anilan'ny Ray izay tia lalandava. Nokapohina, nolefohina, nefa tsy nanota. Hamonjy sy hanavotra antsika izay reraka. Tsy mba nanery Izy fa miangavy kosa, miangavy antsika mpanota hibebaka. Sao variana ianao fa ho fohy ny fotoana. Tsy mety milamina koa ny eto an-tany. Ny rany tsy very, izy tsy matimaty foana, izay no atsirovana ny andro androany.